Ry havana malala, fifaliana indray ny miaraka miombom-bavaka amintsika amin'ity maraina ity. Koa dia manasa anao ara hiaraka hiondrika hivavaka isika. Ray malala tsara fo indrindra any an-danitro, akory ny hafalianay satria omenao tombon'andro hahavelomana, ahazahoana manatona anao eo amin'ny seza fiandriananao, manonona izao vavaka izao. Misaotra anao manokana ihany koa zahay satria nosokafanao ahazahoanay manatanteraka ireo adidy aman'andraikitra ny herinandro vaovao izay miatomboka amin'ity andro anio ity. Androany ary zahay Tompo malala dia mitalao manokana aminao mivavaka ho an'ireo zokiolona, ireo efa nahazo taona ao anatin'ny fahanterana. Tompo malala ô! Tombontsoa sy fitahiana lehibe no natolotra ho azy ireny satria Ianao no efa nilaza fa 70 na 80 taona no andron'ny olona kanefa ao anatin'izany taona rehetra izany na mihoatra izany ara dia ho raisina tombontsoa manokana ny mivavaka ho an'ireto zokiolona ireto. Misaotra Anao noho ny fanomezanao azy ireo, ka mbola ahafahan'izy ireo mitoetra miaina amin-kalalahana eto amin'ity tany ity. Tompo tsara ô, omeo fahasalamana ireo ray aman-dreny ireo. Omeo fahasalamana tanteraka ary indrindra ahita fifaliana amin'ireo manodidina azy, ny zanaka, ny zafy, ny andefimandry, ny fianakaviana manontolo, eny ny fiaraha-monina aza, ka ho tombontsoa lehibe tokoa ny fananana azy ireny ary ho fitahiana satria hizara fahendrena sy fahalalana tsara ho an'ny tsirairay. Koa dia mangataka aminao aho, jereo amin'ny fomba manokana ireny zokiolona ireny Jesosy ô, mba hahita fifaliana amin'izao andro fahanterana izao. Ary dia ho fitahiana ho an'ny ankohonana ihany koa. Ankehitriny, Tompo tsara ô, mivavaka manokana ho an'ity ranabavy ity aho, izay manam-paniriana sy hetaheta lalina ny hanana fifohazam-panahy marina. Koa dia aoka Tompo malala ô, hanana fanoloran-tena tanteraka sy fitiavana ny amin'izany izy ka ny Fanahinao Masina mihitsy no hitari-dalana azy, hiasa aminy ka mba hahazahoany manao fanandramana ny amin'ny fifohazam-panahy marina. Tompo tsara ô, aoka ho tanteraka eo amin'ny fiainan'ny zanakao izany faniriany izany satria Ianao irery ihany no hahefa izany. Izany no vavaka asandratray aminao amin'ity androany ity. Koa dia mankasitraka sahady ny amin'ny valim-bavaka izay atolotrao Jesosy o. Amen.